izao. Mirary ny fitahian'ny Tompo amintsika mba hahita fifaliana mandrakariva amin'ny fanompoana an'i Jesosy eto amin'izao fiangonana izao. Ny Tenin'Andriamanitra izay voalamina ho omena amintsika ao anatin'ity fetin'ny Krismasy ity dia lazaina amintsika amin'ny Filazantsara Masina araka ny Lioka toko voalohany. Lioka toko faharoa azafady ity. Lioka toko faharoa, afaka ny vakina manomboka amin'ny andininy voalohany ary mijanona amin'ny andininy faha 14. Lioka toko faharoa, vakina manomboka amin'ny andininy voalohany ary mijanona ny andininy faha 14. Rehefa hita dia izao ny fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany taona izany dia nisy didy navoakan'i Aogosto Kaisara hampanoratra ny anaran'ny vahoaka tamin'ny fanjakany. Izany no fanoratana voalohany natao fony Kyrenio nanapaka tany Syria, dia samy nankany amin'ny tanànany avy izy rehetra mba hosoratana. Ary i Josefa koa niakatra avy tany Galilia, dia avy tao tanànan'i Nazareta, nankany Jodia, ao amin'ny tanànan'i Davida, izay atao hoe Betlehema, satria avy tamin'ny taranak'i Davida sy ny mpianakaviny. Mba hosoratana izy sy Maria fitombadiny, izay efa bevohoka, ary raha nitoetra teo izy, dia tonga ny andro fahavelomany. Ary niteraka ny lahimatoany izy, dia nohodidinina naman-janany nampandriny teo amin'ny fihinanam-bilona, fa tsy nisy nitoerany teo an-tanimbahiny. Ary nisy mpiankohoka tamin'izany tamin'izany toetra tany an-tsaha nitandro ny tompony tamin'ny lalana, ary nisy anjelin'ny Tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny Tompo nanelakelaka manodidina azy, ka niraiki-tahotra indrindra izy. Ary hoy ny anjely taminy, Aza matahotra. Fa io milaza teny soa mahafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra, fa mamonjy ny tena teo anareo ao an-tanànan'i Davida, dia i Kristy Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo, ianareo mahita zazakely voahodidina lamin-jaza, sady mandry eo am-pihinanam-bilona, ary nisy anjely marobe avy any an-danitra nisy tampoka niaraka tamin'ny anjely teo, dia nidera an'Andriamanitra nanao hoe, Voninahitra ary miavak'elona ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho ety ambony tany ho amin'ny olona ankasitrahany. Ray Masina, manasina ilay fahamarinana fa aterinao ny fahamarinana. Amena. Ray Fiangonana malala, indrantsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amena. Noely fihavanana na koa Noely fiadanana. Teny roa samy hafa nefa mitovy fihevitra ara-teolojia izany teny izany. Amin'ny maha fetin'ny Noely ny fianamboarana dia mamelà ahy ianareo miresaka fotofotoan'ny zazambinika izay manatrika ny hitantsika amin'ity ity. Mbola ankizy, te hanontany aminareo aho hoe, Nisy nolazaina tamin'ny herinandro teo fa nakanto izy io. Ny tahotra ny fahafatesana no valanaretina Covid 19 fantatsika ve ianany? Iza no mahalala anany? Ha? Iza no mahalala anany? Ha? Tsy mahalala manenanena. Za tsy mahafantatra ny anarany fa betsaka. Izao no izy an! Nisy olona zay niteny hoe tokony mba anankiray amin'ireo mpanao politika ireo ary no maty fa tsy mpanaratsy izy. Mety ve zany ity sa tsy mety? An? Tokony mba ny iray amin'ireo mpanao politika ireo no maty fa tsy mpanaratsy izy. Mety ve ny fiadanana izany sa tsy mety? Tsy mety. Tahaka ny manozona olona resika raha miresaka ny tahaka izany isika. Fa matoa ny olona ampianarina izay a, dia ilay fo mihitsy no mahatonga an'izany. Ilay fo feno fankahalana. Indraindray a, tsy misy marina izy dia lazaina hoe filoham-pirenena tsy nandinika azy. Indraindray marary tiana izy dia lazaina hoe praiminisitra nahatonga azy nanaraka. Tao an-tranony hopitaly manara-penitra. Izay ilay izy, tany ivelana. Aiza? Aiza? Tany? Tany amin'ny ady. Tany e? Tany amin'ny ady. Izao ilay izy. Tany izany dia toerana ratsy, toerana maloto, toerana tsy nahatamana. Misy amintsika ve tamana raha ohatra hoe eo ambony vilona dia masisisy maintimainty iny matoa avy any? Ha? Tsisy tamana mihitsy. Mety betsaka amintsika no miteraka dia mihevitra fa isia, isia, isia. Izay no izy. Fa Jesosy kosa, raha teraka Izy, tany amin'ny toerana ratsy, maloto, sy Ny antony dia izao, tsy tiako azy izany lalina izany, fa ny figadrana dia ny mba hahazahoany mamonjy antsika ho afaka amin'ny fahotantsika izay ratsy sy maloto ary masiso eo anatrehan'Andriamanitra. Izany no hahatongavan'i Jesosy eto an-tany. Ary dia fitiavana lehibe tokoa izany ka mahatonga ny Jaona Apostoly milaza hoe, Fa toy izao no fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, Omeny ny zanakay tokana mba tsy ho very izay nomena azy fahafahana dia fiainana masina. Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo. Eo am-pitsanganana ary iza no mampavitrika an'izany? Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo. Antsika ankizy ihany an! Jaona toko fahatelo tsy antsika. Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo. Averintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Isa roa telo. Fa toy izao no fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, Nomeny ny Zanany lahitokana mba tsy ho very izay manao Azy fahafahana sy nomena Azy. Misaotra ankizy a, afaka mipetraka isika. Fitiavan'Andriamanitra tokoa no nahatongavan'i Jesosy nahitana. Tsy olombelona Izy ary tsy sitrapony ny hitoetra ety fa mba hamonjena sy hanafahana antsika ho afaka amin'ny fahotana. Tsara ny havana ry ranabavy fa tsy tombony mpan'Andriamanitra ny famonjena antsika. Tsy fatiantoka ho an'Andriamanitra ny fahaverezantsika. Ny antony, io Andriamanitra izay vavahantsika dia Andriamanitry ny fahafenoana Izy. Manana ny ampy Izy raha misy fahabangana eo Aminy, hainy mameno an'izany. Azon'Andriamanitra atao ny namorona Adama sy Eva vaovao. Tsy manova ota, tsy misy fahotana, ary manaraka ilay Adama sy Eva taloha ho any amin'ny fahafatesana. Fa tsy izay ny lalana nosoran'Andriamanitra, fa izao, nanaiky ho tonga olombelona teto an-tany Jesosy, nanaiky hipetraka amin'ny toeran'ilay Adama voalohany, mba hahazoany mitondra famonjena sy fanavaozana antsika. Tsy fantatra tandrify ho an'izay mpanonta ihany fa ho antsika rehetra mihitsy ny tanora. Ary misy toeram-panahy olona anankiray anisan'ny miaro ny anarana sy ny nahitana ny fankalazana ny Noely teo amin'ny fiainan'ny fiangonana kristianina maneran-tany dia ilay Papa velona tamin'ny taonjato fahefatra antsoina hoe Papa Julius na koa Papa Jules voalohany. Izy no nanosika ny fiangonana mba hankalaza ny fetin'ny Noely. Inona no antony? Na dia ny olona izay nametraka tantara ratsy teo amin'ity izao tontolo izao ity aza indraindray mba tsaroana ihany ny fotoana nahaterahany mainka fa fa ilay zaza teraka tao Betlehema hitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Rariny raha nankalaza ny Noely ny Kristiana. Marina fa tsisy nahalala na nahafantatra ny daty nahaterahan'i Jesosy. Ary i Josefa rahateo tsy niteny hoe izao ny daty nahaterahany. Fa ny faha-25 ny volana Desambra kosa dia marimaritra iraisana io. Feno fankalazana ny Andriamanitry ny Masoandro teo amin'ny tontolo jentilisa fahizany. Fa noho ny fahatsapan'ny Kristiana hoe Kristy ilay teraka tao Betlehema no masoandro famonjena ho an'izao tontolo izao, dia io no daty napetraka ho fankalazana ny Noely. Ijoroana vavolombelona amin'ny jentilisa fa Jesosy no tena masoandro. famonjena ho an'izao tontolo izao, mitondra fiainana sy fiadanana ary famelan-keloka. Mahafinaritra ny teny izay nampitolaina ny anjely fahizany ho an'ireo mpiandry any an-tsana, manao hoe, Aza matahotra fa indro milaza teny soa mahafaly ho anareo aho, dia fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra, fa Mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida, dia Kristy Tompo. Amena. Tsy mpitsara, tsy mpanao lalàna, tsy mpampianatra niteraka tao Betlehema, fa ny Mpamonjy no tonga tao Betlehema. Ny tena Mpamonjy dia nalaina tamin'ny teny fototra hoe Soter. Ka ny dikany hoe Soter dia azo adika ihany koa mpanafaka na mpamafa ny fatorana. Izay no hevitr'ny teny Soter. Ka teo amin'ny tontolo jentilisa, ny anarana hoe Soter na Mpamonjy dia nentina nilazana ireo andriamanitra izay nivavahan'izy ireo no noheveriny fa mpamonjy sy mpanafaka azy amin'ny fahoriana izay mangeja azy eto an-tany. Anisan'izany andriamanitra izany ilay andriamanitra antsoina hoe Zeus, Apollo, Athena ary Hadès. Ireo karazana andriamanitra ireo no tontolo grika tamin'izany fotoana izany, ka nomena anarana hoe mpamonjy na sauveur, satria izay no heverina fa afaka mamonjy azy ho afaka amin'ny fahoriana sy ny geja mamatotra azy amin'izao fiainana izao, indrindra fa ny fampahoriana ataon'ny firenena hafa. Rehefa ny firenena anankiray no voageja eo ambany vahoan'ny firenena hafa, ny zavatra tonga ao an-tsaina voalohany dia ny hoe iza no hamonjy antsika ho afaka amin'izao geja sy fahoriana izao? Iza no mpamonjy hitondra famonjena sy fanafahana ho antsika ho afaka amin'izao fatipatitra mahazo antsika izao? Ny Soratra Masina kosa anefa dia tsy manafina amintsika fa tokana ihany ny Mpamonjy izao tontolo izao, dia ilay zaza teraka tao Betlehema. Inona no antony isika? Inona no antony eo-javatra? Marina fa miaina ao anatin'ny fahasahiranana isika. Mangeja sy mamatotra ny tokantrano maro ny toeran'ny fahantrana sy ny tsy fisiana. Indrindra fa manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana amin'izao vaninandro misy antsika izao. Maro ny olona mikaikaika hoe ahoana no ahafahana hiatrika izao fiainana izao. Indraindray ary olona tsy hain'ny birao mangalatra, voatery mangalatra noho ny tsy fisiana ao an-tokantrano. Misy koa ny adin'ny fahavatoana, ny tsy fahanjarian-tsakafo, ny tsy fahandriampahalemana sy ny olana maro samihafa. Fa na dia eo aza izany, ny laharam-pahamehana voalohany indrindra ho an'i Jesosy dia ny hamonjena antsika ho afaka ny fahotana izay mahatonga fisarahana amin'Andriamanitra sy mahatonga fisarahana amintsika zanak'olombelona. Tonga teto an-tany Izy mba hamonjy sy hanafaka antsika ho afaka ny fahotana ary hampihavana antsika amin'Andriamanitra sy isika samy irery. Fa inona no zava-nisy tamin'izany fotoana izany ka mahatonga an'Andriamanitra haneraka an'izany? Izao ry havana no zava-niseho, Vao nanomboka lavo tamin'ny fahotana i Adama sy Eva, dia ny tantaran'ny fampianarana sy ny fisarahana no nanoratra ny pejin'ny Soratra Masina. Famelana ny tantaran'i Kaina sy Abela. Mpirahalahy, nefa ny anankiray ny vonoina azy. Io no nanoratra ny pejin'ny Soratra Masina. Vokatry ny fahotana izay nolovaina. Tonga ny fisarahana, tonga ny fankahalana teo amin'ny samy olombelona. Hatramin'ny andron'ny zanak'Israely izany. Eny fa na dia natsangan'Andriamanitra aza ity firenena masina ity, rehefa nandroso ny volana sy ny taona, iny fa tonga tamin'ny fisarahana ihany izay firenena masina izany. Anisan'ny sahiran-tsaina tao anatin'izany ny mpaminany hoe, Ahoana no atao mba hahazoako mampihavana ny fireneko, nefa tsy mahita vahaolana? Iza no antenaina? Iza no andradraina? Misaotra an'Andriamanitra isika fa tonga ny vaovao mahafaly famonjena, dia ny vaovao mahafaly manambara ny fahaterahan'ilay zaza teraka tao Betlehema, fa Mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida. Dia Kristy Tompo izany. Tafasaraka tamin'Andriamanitra noho ny fahotana koa isika, ary mila ny Zanak'Andriamanitra isika mba hampihavana antsika amin'ny Ray. Raha ny fiarahamonina misy antsika ry havana no jerena dia miaina ao anatin'ny atao hoe vaninandro fotoanan'ny fahatelo isika. Fotoana mampaharefo ny fiainam-pitantanana. Fotoana mampaharefo ny fiainana ankohonana, ny fiainan'ny firenena sy ny fiainan'ny fiarahamonina. Inona no zava-miseho? Eny fa na dia resaka tsy mifankahazo fotsiny aza dia efa mampifamaly sy mampifamono ny olona. Eny fa na dia resaka tsy dia manao ahoana dia mampifandrafy ny mpianakavy. Ary misy aza, misy aza sasany amin'ny fiarahamonina sasany tsy azo lazaina hoe nisy niady raha tsy efa nisy maty tao anatin'izany ady izany. Indraindray ka sira tsy ampy ao an-tokantrano dia mampifamaly ny vady. Sotro latsaka ao an-tokantrano dia mampifamaly ny vady. Maneho sy manambara amintsika fa marefo ny tokantrano sy ny ankohonana izay misy kristiana. Mora tafalatsaka ao anatin'ny fankahalana, mora tafalatsaka ao anatin'ny fialonana, tsy faly mahita fahombiazana hafa, fa velom-pialonana ary feno ady lalina mba hahafahana mifaly amin'ny fahadavoana sy ny fahavoazana. Andriamanitra tsy mba mampianatra antsika hifaly manoloana ny fahavoazana. Fa ao anatin'izao fetin'ny Noely izao, amin'ny maha Noely fiadanana, amin'ny maha Noely fiadanana azy, dia ampianarina ny zanak'Andriamanitra mba hahay mizara fiadanana amin'ny manodidina azy. Mety misy amintsika mahatsiaro tafintohina, mahatsiaro marary, mahatsiaro mangidihidy noho ny nataon'ny zanatsika, noho ny nataon'ny vadintsika, noho ny nataon'ny mpiara-belona amintsika, noho ny nataon'ny mpiray tampo amintsika. Tsy vahaolana ry havana ny mamaly faty. Tsy vahaolana ny mitahiry lolompo. Misy tenin'Andriamanitra manao hoe, Aoka tsy ho tratry ny masoandro milentika ny fahatezerana. Fa amin'izao vaninandro misy antsika izao, azo lazaina hoe sarotra ny mampiasa ny mampianatra izany. Na dia hiteny aza hoe, Aoka tsy ho tratry ny herinandro maninona ny fahatezeranao, dia tsy vitsy ny tompo tia mitahiry lolompo sy lolompo ao anatin'ny fony, ka tsy manana ilay toe-po sy toe-panan'Andriamanitra fa tia mamela heloka sy mizara fitiavana amin'ny manodidina azy. Tsarovy havana fa ny tantaran'ny nahatongavan'i Jesosy ho zaza teo am-bava dia tsy afa-po tantaran'ny fampihavanana nataon'Andriamanitra nanomboka tao Betlehema fahizany. Andriamanitra mampiposaka ny fitiavany mba hahazahoany mitondra fihavanana eto amin'ity tany ity. Ary izay sirak'Andriamanitra hahatongavany amin'ny fiainantsika, dia ny hananantsika toeram-pototra fanahy tahaka an'i Betlehema fahizay, toerana niposahan'ny fitiavan'Andriamanitra, fa tsy tahaka an'i Kalvary fahizay, toerana nisehoan'ny fankahalana sy famonoana ary fanoherana an'Andriamanitra. Tsy ny fahavitan'ny famonjena ihany no tsaroana ny Kalvary. Fa eo koa ny tantara tena tsika olombelona sahy miady an'Andriamanitra, sahy manohitra an'Andriamanitra, sahy mangataka an'Andriamanitra. Ka mazàna ny Kalvary nefa tsika fa tahaka ny Betlehema fahizay. Hanana ny toeron'Andriamanitra miteny fitiavana isika. Noho izany, nararaotra ny fotoam-pikalazana Noely toy izany. Hangatahantsika ny Fanahin'Andriamanitra hiasa ao anatin'ny fontsika. Hanekentsika an'i Jesosy ho Tompo sy Mpanjaka ny fiainantsika. Hamboly ilay fitiavana marina ao anatin'ny fontsika, hananantsika fifaliana mandrakariva, ka ho lavitra ny lonilony sy ny fankahalana ny fiainantsika amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika, ka dia hidera an'Andriamanitra mandrakariva tahaka ny ireo anjely fahizany, ka hilaza manao hoe, Voninahitra ho any an'Andriamanitra. Koa Andriamanitra ary fiadanana ety an-tany amin'ny olom-pahatsikaritra. Araka ny fandinihan'ny manam-pahaizana, dia tsy vitsy ny manam-pahaizana no mametraka ny fandaharana tahaka izao. Rehefa ny olona no tia mihira sy midera an'Andriamanitra, mamoaka ny zavatra ao anatin'ny fony, dia tsy mba mora handairany fankahalana sy ny kolikoly ny fo. Izany no fiainana tian'Andriamanitra hiainantsika. Ary ny fitiavan'Andriamanitra miposaka ao anatin'ny fontsika dia fitiavana mahery izany. Fitiavana mitondra fanovana, fitiavana mitondra fanavaozana, ka na ny fankahalana aza afaka mifanatona, na ny fahavalo aza afaka mifanakaiky rehefa mahazo laka ao anatin'ny fontsika izany fitiavana marina izany. Indray andro, dia nisy lehilahy anankiray atao hoe Jerry Massamy, jihadista mafana fo tamin'ny Liban izy io. Izany hoe ireny karazan'olona mpanao vivery aina ireny mba ho fanomezana fankasitrahana an'Andriamanitra Allah izay ivavahana eo amin'ny finoana silamo. Taty aoriana, rehefa nianatra izy, dia nisy kristiana atao hoe Zakaria niara-nianatra taminy. Ary io lehilahy atao hoe Zakaria io ihany no kristiana niara-nianatra tamin'izy io. Sady manan-tsaina no manam-pahendrena, manam-pahaizana Zakaria. Fa jereo kosa, nentin'ilay toe-po sy toe-panahy feno fankahalana kristiana vitsivitsy, Dia nanangona namana efa-dahy izy mba hiaraka aminy hamono an'i Zakaria. Ary dia tanteraka tokoa izay fikasana izay. Maty Zakaria, tapaka ny tanany, tapaka ny tongony, feno rafitra ny vatany. Fa taty aoriana anefa, tsy salama ny rahalahin'ity atao hoe Jeremia ity. Rehefa tsy salama ny rahalahiny, dia neken'ny Kristiana anankiray tonga namaky azy. Nivavaka ho an'ity rahalahiny ity teo ambany fahafatesana. Vao vita ny Amen ataony agagana, nihiratra ny mason'ilay rahalahy. Nihetsika ny tanany sy ny tongony. Afaka niarina izy, nandre ny sofiny ary afaka nilaza ny vavany. Teo Jeresy efa tsy marina hoe velona tokoa izany Jesosy izany. Mahay zavatra tokoa izany Jesosy izany ary dia nanapa-kevitra izy ny hanara-dia an'i Jesosy. Zava-tsoa anefa dia niara-nifankalalana izy. Nahilikilika ny ray aman-dreniny ary nisy fotoana aza nanamboatra vata-paty anankiray ny ray aman-dreniny. Dia nalevina tamin'ny fasana misy anarana hoe Jerry Rasazy. Androany nalevesany nandevenana ny vata-paty dia hoy ny ray aman-dreniny, Maty ny zanako. Ka teo anivon'ny filoha silamo rehefa miteny an'izay ny ray aman-dreny, dikan'izay dia nahilika tsy ho isan'ny ankohonana sy ny fianakaviana intsony i Jerry nanomboka tamin'io fotoana io. Nalahelo mafy izy. Rehefa nalahelo mafy aho, dia nitaraina tamin'Andriamanitra hoe, Inona no nataoko? Aiza ianao? Inona no zava-niseho? Nibitsika tamin'ny sofin'i Jesosy ny teny nanao hoe, Hitanao fa foana ny fasana izay andevenana anao. Tsy misy anao eo. Dia toy izany koa, efa foana ny fasana izay nandevenana ahy fahizay. Koa mahereza maha-mpanjay anao. Tsy fanenenana ny fiovam-po tonga kristiana, fa fitahiana sy famonjena izany. Nataon'i Jerry tamin'izany fotoana izany dia lasa izy niala lavitra ny ankohonany dia nandeha nankany Egypta. Nanatrika masimasy teo aminy. Izay anankiray nampianatra azy ireo teny. Ka rehefa nahita an'i Jerry izy, dia izao no nanontaniany, Iza moa ny anaranao ary avy taiza ianao? Niaraka tamin'izay dia nitantara an'i Jerry ny tantaram-piainany. Ny zava-nisy anefa dia latsa-dranomaso ty rangahy nanontany azy ity. Latsaka ny ranomasony ary nitomany izy. Eo koa ilay rangahy taminy. Hono Jerry, tadidinao ve izao? Taitra i Jerry tamin'izay. Izao no izy nataon'ilay Zakaria izay novonoinao 26 taona lasa izay. Fa saingy kosa novelomin'i Jesosy izy. Taitra sady nahatsiaro henatra Jerry. Latsaka ny ranomasony. Jereny ny tanany tapaka ny tanany. Jereny ny tongony tapaka ny tongony. Jereny teo amin'ny vatany hitany avy ny olatra teny amin'ny vatany. Nahatsiaro nalemy, nalahelo ary nitomany izy. Dia toy izany koa Zakaria, latsaka ny ranomasony rehefa nanolo-tena. Faly izy satria tena nanova ny fony Jesosy. Namelona Jesosy azy dia vavaka manao mba hanomana Jesosy. Tena malaza ny Samy mahatsapa ny halehiben'ny fitiavan'Andriamanitra. Mampifanatona ny fangatahana. Mampifanatona ny fahavalo. Mampifanatona ny olombelona rehetra mba ho lavitry ny lonilony, lavitry ny fankahalana, lavitry ny fanenjehana sy ny famonoana ny fiaraha-monina misy antsika. Izao no fijoroan'ny olombelona natao fijaliana. Ny olona tena ilaina indrindra no tsy natao ve? Mba hamboly fitiavana ao anatin'ny fony io, ahafahany mitia ny olona mankahala azy, dia tsy misy afa-tsy Jesosy Andriamanitra. Sahy mijoro vavolombelona toy izany, satria efa niaina sy notsapaina izany no mitery fitiavan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy. Koa raha mankahala mankalaza ny Noely isika, Mankalaza ny nahaterahan'i Jesosy zaza dia tsy afa mankalaza ihany koa ny tantaran'ny fitotsahan'ny fitiavana Andriamanitra eto amin'ny tany mampifanampy antsika zanak'olona. Ary araka ny nambarako tamintsika teo, tsy vaoazan'ny zavatra mety mampifanolana, mahatonga lonilony, mahatonga fahatezerana, mahatonga fifamaliana, mahatonga ady ny fiarahamonina misy antsika. Misaotra an'Andriamanitra anefa isika no nanomezana antsika tamin'i Jesosy mba hampihavana antsika olombelona, mba ho fiarahamonina hanjakan'ny fitiavana ny fiarahamonina misy antsika, indrindra fa eto amin'izao firenena izao. Rehefa kristiana mifankatia dia ny fijoroana vavolombelona sahady ho an'ny vahiny mandalo izany. Ka na dia tsy mitondra ny lalan'ny teny aza isika, mahita ny fifankatiavantsika ny mpandalo dia mandeha Andriamanitra, mankalaza an'Andriamanitra ary tamana satria velona tao Jesosy. Ohatr'izany va no nahatonga Jesosy teny hoe, Aoka hifankatia ianareo tahaka ny itiavanao anareo, fa za famantarana fa mpianatro ianareo Malagasy. Famanimbolana anankiray izay efa efa an-taonany maro ity fiangonana ity fa izao no mahagaga ity fiangonana ity. Betsaka ny fahazotoana nandalo tamin'ity fiangonana ity. Fa izay pastora mandalo indray dia mahagaga e! Toa vitsy ny mianina nefa fiangonana lehibe. Tsy vitan'ny hoe lehibe fa efa nijoro tamin'ny taona maro. Rehefa natao ny fanadihadiana fa izy ity ny mpianatra sy kristiana mifanenjika, mifanaratsy, mifankahala. Ka izay rehetra vahiny manao tsy tamana, na tsy miverina ao tamana fa manekenekeny ihany ireo miala amin'ny zava-mifototra tatsy ivelany. Aretina mahazo antsika toy izany ilay izy. Aoka tsy ho noraisin'ny fampianarana ny fontsika. Aoka tsy ho noraisin'ny lonilony azo toeran-toerana izany. Fa aoka ilay Jesosy teraka tao Betlehema no hahazo ato anatin'ny fontsika hamboly ilay fitiavana marina eo amin'ny fiainantsika, mba hiainantsika ny fiainan'ny Zanak'Andriamanitra, ka dia hifankatia tokoa isika ao anatin'izao noely fiadanana izao. Hananantsika fotoana tahaka ny fanaon'ireo Kristiana fony lehibe, dia resy ny fanentanana hifampizara ny fiadanana amin'ny fiainantsika ireo mpamoron'ny fiadanana. Sambatra izahay manana anjara ao anatin'izao fetin'ny Noely izao. Mampianatra anay hanana fitiavana ny mpiara-belona, tao anatin'ny fankahalana ny Fanahy. Havaozy ny alalan'ny Fanahy Masina ny fandraisan'ny fanoloran-tenanay mba ho voninahitry ny anaranao ny fahavelomanay eto amin'izao vaovao izao. Ary mba ho filazantsara velona mahery eto Israely na aiza na aiza toerana misy anay. Thank you. ianao dia aoka fa ho. Tsy mba kivy tsy mety sasatra, tsika tily miasa fatratra.